Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Taloha aho mpandrarana nifoefo, avy eo solombavambahoaka nanao politika. Samy efa hitako avokoa ny haratsian'izy ireo, fitaka sy lainga, fitiavan-tena sy fizahozahoana, ao anatiny avokoa. Satana no tena manjaka ao. Ao anatin'izao tontolo iainantsika izao, tandremo ianao sao lavo, tandremo ianao sao voafitaka. Tonga kosa ary ny fotoana hifohazan'ny masom-panahinao. Ilao izao rehetra izao, avia manaraka ahy, hoy Jesosy. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Miantso anao Izy. Tonga izao ny fotoana, aoka izay ny fitaka, aoka izay ny lainga, aoka izay ny fitiavan-tena, aoka izay ny fitiavam-boninahitra, aoka izay ny fitiavan-karena, aoka izay ny fitiavana fahefana, fa tsy misy maharitra ireo, fa mandalo avokoa. Aza variana milona ao anatin'izao tontolo izao, fa Satana no mandrebireby anao, mampanantena zavatra tsy misy, ny helo no iandrasany anao, izay fijaliana sy fahoriana maharitra mandrakizay. Ka hoy aho hoe. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Fandalovana ihany eto an-tany, 70 na 80 taona no ipetrahana eto. Tsinontsinona izany raha mihoatra ny fiainana mandrakizay. Rehefa miala eto ianao, toerana roa no miandry anao, dia ny helo na ny paradisa izay haharitra mandrakizay. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria. Miantso anao Jesosy, miantso anao Izy, tsy tiany hisy ho very zay rehetra mino Azy, fa fiainana mandrakizay ny miaraka Aminy, zay feno fifaliana sy fiadanana doria.